Koa ve misy toerana tena hoe akaiky ny tranonareo andalovana isan'andro fa mbola tsy nandramana mihitsy noho ny antony tsy fantatra? Aty aminay zao misy ny food court any Aéro Village, dia tena hoe mbola tsy nisakafo tao za nandritra ny 33 taona, fa tapitra androany zany satria mandeha mandramana eny box rehetra ao miaraka amin'ny fy zao dia zao. Fa daholo asa rehetra dia za misakafo fotsiny, ok. Raha ohatra izy ka avelan'reto ankizy reto mandeha roa zany, miisa enina ny box ato ary misy franchise coréana vaovao vao nisokatra ho hitantsika rehefa avy eo. Aleo to dia sakafo e, dia vavaka aloha. Andriamanitra mivavaka. Andriamanitra misaotra anao zahay amin'ny sakafo izay omenao anay, dia tena maitona ary fahasalamana anay tsirairay avy. Dia amin'ireo tsy manana misaotra Tompo. Amen. Amen. Mahazo mihinana an'izay aho. Mahazo mihinana amin'izay aloha. Sady misy an'ity. Voalohany indrindra aloha, Zoms, mpanao sakafo gasy manana menu entrée, plat, dessert mahafinaritra kely izy. Ary Rafia, za hinana an'ity composé ty. Zay vao nahita composé tsisy paty. Composé. Tsisy olo lasopy ve? Mba tsisy. C'est un composé. Za ve mihinana composé dia ampiana rony dia atao le izy avy eo. Ah, tsy mihina composé amin'ny rony mihitsy mihitsy mihitsy. Regardez. Be. Henakisoa sy anana fotsy vody. Anana. Zay ny anaran'ireny. Je ne savais point. Ao ary efa mijerijery be le tompony. Ianao menatra be sao dia ratsy tampoka le izy. Aika anie milay be ty. Tsara ty amin'ny anaran'i Jesosy. Mpinahina kely. Zay vao nihinana anana fotsy vody sy hena, satria nenay rehefa mihinana anana fotsy vody dia tsisy hena zany fa to dia hena fotsiny. Tsara le izy. So ihany. Fa le tompony manko tsy ampita rehetra. Misy pression supplémentaire. Tsara maka vidéo ka. Tsy hoe eo izy fa tena tsara ka. Misy menaka kely. Ao tsara le sira. Perfect. Tokony ohatr'izao daholo ny anana. Dia torak'izay koa ty entrecôte grillé an'zareo ty. Izy zany chips sa ovy? Chips ovy. Tsara ty chips frite ovy ty. Ao amin'ny ty entrecôte be ty. Tsy mbola misokatra ary ty ty. Tapahatra eo amin'le hoe tsy mivoty eo ty dia mody hoe sokafako amin'ny tanako le izy. Any e. Aleo amin'izao fa aleo sokafako e. Eny ary a. Tsisy ninino, tsisy montage io. Mafy be le ty. Ah le ty e. Efa vy verina le blague efa. Blague efa tamin'izay mandeha. Ny paozin'le ohatra ny hoe mbola mamay be nefa mangatsiaka be. Eritrereto io raha namay, tokony natomboka tamin'io ihany. Fa mbola tsara foana. Ohatran'ny hoe ovy mihitsy e. Ohatran'ny raha. Karepoka be le ovy. ASMR. Talata ny andro ety talata maty. Talata ny andro ety talata maty. Raha zany ndry manokatra pejy. Eh, malemilemy sady le hena. Nefa ty hena ty efa elaela ny teo raka izy a. Tsara le ty ty a. Amin'ilay daholo ny assaisonnement sy ny sauce n'ilay. Matsiro reto ny sakafo gasy. Le Catalan manao spécialité espagnole fa manao ramen ihany koa, polyvalent izy tsika ny MCV. Paella no tena spécialité. Ty ve efa nihina paella? Ie, zokinay no nanao azy dia tsy nilay. Fa zany paella? Tioko. Ty ve? Misy paella italien ve? Tsy paella zany. Fa dia risotto. Lazaina ary ty a. Elite. Tonga amin'ny tena tiako indrindra tsika izao dia ny lasopy. Ramen espagnol zany ty, zany hoe setup espagnol. Le garniture amin'ilay. Ohatran'ny mampite hihinana foana. Fa le ramen kosa tena na tsiro na lay rony na lay garniture niaraka taminy. Tsy hoe natambatra fotsiny dia samy vita fa tena hoe mariné sy assaisonné tsara daholo. Bismillah, mpanao sakafo indiana, biryani tena spécialité an'zareo. Soloy a, soloy a. Soloina antikaly. Mahasika be le izy, somary épais kely le atao. Mety e, tsara ty raiky. Biryani io ty sa biryani? Biryani. Tsara moa le biryani any teo, andriny tena tsara. Natokany indrindra. Ie, tsara ty tsara ty biryani. Dia ilay marinade nety plateau mix tokoa, aoka fotsiny. Eh, tiako amin'ilay. Mbola be mihitsy le marinade ilay izy. Mbola tsy mahazo voky. Re sisa, tsisy tsony. Pizza Baser, pizza Baser, Baser, tsy tadidiko. Mpanao pizza sy snack isan-karazany. Ty zany akoho ty sa ohatronotrondro. Tsy akoho ve io e? Manaraka e. Exotica, nisy mouton masalé. Za tsy dia tena hoe tia couscous be matetika donc. Efa fitiavako any fy daholo zao. Hoano. Tsara. Be épice kely, assaisonné kely, malemy kely le hena. Tsara ty ka. Fa ny tena coup de cœur atao na tenda fo. Sauce ve ty io? Oh, butter chicken. Andre kako milay be ry ty. Milay be wa. Ka dia ndry izy koa milay be. Tsy la, milay e. Fa mbola tsy ninona. Ka ino? Ka mbola tsy nohaniko. Ka le ao amin'ny ka ty mihitsy no tsara ty ohatran'ny mofo ty. Nanana moa ny anarany ty? Zao tsika mihinana anana. Fa hafa kely ny texture an'ity butter chicken ity a. Somary ohatran'ny matevitevina be zany. Ialahy hoa mahita tenenina foana. Tena misy fromage marina io a. Tsara be an! Sa tsy tian'lah? Nefa tiako be. Tsy ratsy ilay izy fa hafa amin'ilay. Milay be. Sao dia mba misy cure-dent azafady. Ohatr'izao zany fitiavana Mickaël. Wow! Inona ilay fika e? Tandremo somary asiana kely an'ity izy. Ndao. Andramo, andramo. Zay ange mampilay an'ilay food court e. Afaka manambanambatra amin'izay itiavan-dry anazy ndray. Zao izy milay. Milay. Ary ny farany fa nefa tsy gisitra, Cas Korean Restaurant, le normal fried chicken aloha raha ohatra ka tsy tia akoho mamimamy nareo a, iny tsotsotra, fa nenay kosa tena aleonay a le. Yangnyeom, yeah. Yangnyeom. Fatako izany daholo zao zany a. Yangnyeom. Zany hoe tsy nanontany. Ah, mahasamihafa an'io amin'izay a, Yangnyeom a, misy saosy gochujang raha tsy diso aho, dia mamimamy a. Matsiro an! Milay be. Tsy haiko hoe za koa ve ilay nono. Tena tsara. Misy voanjo ilay izy. Ary Dakgyeonjong. Coca zany io amin'ilay anankiray io. Ohatran'ny hoe coca. Coca. Ohatran'ny hoe coca. Ohatran'ny hoe nomby ritra ny paoziny. Milay ity ilay akoho. Masiakasiaka kely tsika zany dia jeren'ilay rangahy ohatr'izao. Lany io haingana ny akoho any amin'izay izy tsy mijery intsony. Wow. Ao tsara le saosy an. Tsy maina le akoho ao anatiny an. Gamsamnida. Alefaso ilay top 3 e. Top 3 indrindra fa hitako hoe misy an'io akoho io ao anatiny. Dia hoe ity akoho iray ity dia ity akoho iray ity. Tsy voatery dans l'ordre fa izay telo tiany indrindra fotsiny. Izay telo tiako indrindra. Ty akoho ty a. Le akoho a. Akoho en casse. Franchise koreana vaovao. Anana fotsy vody a. Tena mety hitovy ihany ny antsika. Tena akoho ty a. Ao amin'ny Zooms. Sakafo gasy. Dia ilay sedap teo. Ramen. Ramen ay. Catalan. Le butter chicken a. Le butter chicken an'ilay be a. Niantso renfort moa za zay teo dia nisy tonga le renfort anareo koa tonga dia henjana be. 5 minutes izy dia tonga ambinintsoa. 5 minutes izy dia nahavita nametaka loko mena dia nanao ohatr'izao sy ohatr'izao. Zay message. Manko ohatr'izao ve ny paoziny any an-trano. Mihinana akia ambinintsoa fa aza variana meme eo. Zao ny conseil-ko an-dry, ho an-dry iny a, dia asian-dry an'ilay butter chicken anatin'itsy zavatra boribory fotsifotsy itsy. Ndry zany misakafo foana fa efa nataon-dry ve io combo atoroko io? Mbola tsy nataoko, c'est trop bon. Kony? C'est trop bon. Atao be dia be kia, aza mitsitsitsitsy fa tsy lanina io e. Aza mitsitsitsitsy kia fa tsy naloa vola io. Tena fihinan-dry ato. Préféré amin'ny Korean restaurant dia matetika ao amin'ny Exotica maka milkshake. Ary ndry zany manao. Misaotra amin'ny ambinintsoa ny hamaly ny antso tampoka. Midira ao amin'ny canal Instagram raha te haharaka an'ireny koa. Talatamaty 105 meilleur quartier no misy any Aéro Village, le enceinte score io ao amin'ny étage ny food court, mora hita kely, validé be mihitsy. Dia dana amin'izay andramo ilay toerana akaikinareo ilay sinoa foana iny fa mety milay be nkainkaly ao. Veloma! Place. Veloma kely neny a. Mandra-pihaona.